Inona ny vavy Makossa avy aty Brésil, cartomancien. Dadarabe ambazaha io raha tsy hainareo ny dikan'izany. Fantariko amin'ny alalan'ireto carte ireto sy ny filahatry ny planeta ny ho avinareo. Ha ha! Ho be ny traingo eto androany! Ho be ny traingo eto androany! Ho anareo teraka volana janoary, tsara amin'ity taona ity raha miezaka mampiasa crème du jour amin'izay nareo fa tsy ilay menaka avy nanendasana hena iny ny ahosotrareo amin'ny ranjo ilay mangirana be iny. Efa mihalafo ny vidin'ilay menaka. Efa ho 1005 alina ve ahosotra amin'ny ranjo? Ho anareo teraka volana février, aza endrasana manozona ilay olona vao averina ilay volany. Hashtag mipoapoaka samedi magnifique story etsy sy eroa nefa volan'olona tsy averina. Roa alina dia tsy vitan'ity mamerina azy. Teraka volana mars, diso tia manao firaisana loatra. Amin'ny firaisana ara-nofo ihany izy no mamokatra fa amin'ny zavatra hafa, any am-pianarana zéro, any am-piasana zéro, fitadiavam-bola zéro, firaisana ihany izy no mamokatra dia miteraka etsy sy eroa. Olona teraka volana mey. Nareo efa mamonjy mariage dia efa robo vita nomenareo amin'ilay tsodrano. Efa nareo sady mbola mitondra mody fa hoe hoentina any alikinareo tsy manana alika akory. Sady tsy vitan'ny nono tsikera fa mbola mangalatra kovera. Zay no tsy mampivoatra ny fiainanareo fa na any androsy. Somary masiaka ny planeta, ny filahatry ny planeta misy hafatra somary masiaka. Volana jona, amin'ity taona ity ny fantatry ny vadinareo fa tsy zanany io ao an-trano io fa zanak'ilay namana ilay manana scooter. Scooter ny ampirakisa-tena vady tena. Makorel. Nareo teraka volana jolay sady ratsy tarehy nareo no tsisy vody a dia ny chance ahitanareo papasosy a dia mitovy ny fahatanterahan'ny velirano izany hoe aotra. Lasa miasa. Asio réveil ny téléphone dia lasa miasa. Ny hatsembohan-tava no. Ho antsika teraka volana aogositra, amin'ity volana aogositra ity any ny planeta no tsaratsara fitodika sy jejojejo sy metimety. Tsika teraka volana aogositra, tsara ny tsara ny manao clip ny Andry Rajoelina tsika amin'ny 2023. Ho anareo teraka volana septembre misy voyage ataonareo ato ho ato any Ukraine dia araraoty izay fotoana izay hanazavana amin'izao any Ukraine hoe le pain frite lasa 1600 tsy misy mayonnaise, le vidina silipo eo alohan'i Josepha hono efa 3000. Ho anareo teraka volana octobre, nareo le miteny hoe rehefa mody ao an-trano miaraka amin'ny vola feno izy dia tsy maninona, tsy ny vola ihany no nentiny ao an-trano amin'ity indray mitoraka ity fa ny syphilis koa. Or fijangajangana e! Ho anareo teraka volana novembre, aza manantena fa tsy miverina ilay volanao taraisina mbola amin'ity taona ity ary. Fa tsara tonga dia miova asa, ohatra hoe mamboly vary any amin'ny RN deux. Sao dia mividana masomboly izany. Izany hoe atao jeune entrepreneur. Ho anareo teraka volana desambra sady tsy gripa no tsy vavony ilay manevika eo amin'ny kibonao io fa zaza. Noho izany tsy misy atahoranao intsony amin'ny règle douloureuse amin'ity taona ity.